RTL manolotra ho anao. Manao na daholo isika rehetra mpanaraka ny Dreamina miditra ao amin'ny logité an'izao alarobia faheny ny volana febroary izao sika ny androany sika dia iresaka betsaka ny vaovao ny fait divers izay hoentin'ny Jery Edouard mahakasika ilay famonoan'olona teny Alasora mahakasika ihany koa pisoloky gaigla ny ao amin'ny vaovao sosialy dia iresaka ny faharipahan'ny ala irindra tahiry iresaka ihany koa ny vaovao ny fahabozinana teo amin'ny sakafo eo amin'ny tapany faharoa sika dia ho any ivelany ijery ny zava-mitranga ao Tunisie izay mikorotana dia mikorotana androany ijery ihany koa ny kolotsaina iresaka ny video games ny fanatanjahantena dia iresaka ny rugby sy mazava loatra ny kanina 13 misy ihany koa ny vaovao insolite ao amin'ny tapany faharoa anomboantsika ny vaovao aloha dia ny fiarahana amin'ny andro lalain'Andriamasy ny politika. miaraba andrija tahina dia miaraba ihany koa ny any atokantrano any vao malinomaly no nisy filazana avy amin'ny voameram-pirenena maleo tena amin'ny sahana fifidianana mikasika indray ny fanambarana ny datim-pifidianana vaovao izay ho tanterahana ny 7 volana jolay ho avy izao samy manana ny nambarany makasika an'izay ireo mpanao politika sendranay androany indrindra fa ireo ankolafy politika roa izay tena azo ambara ho antony tonga ny korontana sy ny krizy misy eto amintsika amin'izao fotoana izao. Nolavy ny sekretera nasionaly ny antoko tanora malagasy vonona ny fiampangana azy ireo ho mahazo tombony amin'ny fanemorana ny datim-pifidianana nambara Andramatoa Lanitra Kotomavy fa efa nametraka atranam-piandohana izy ireo fa ho afoezina arak'izay tratra ny tetezamita ary tsy misy afa-tsy ny fanatanterahana ny fifidianana ihany no vahaolana ialana amin'ny krizy na izany aza dia nametra-panontaniana ihany ity filoha-hevitry ny CST ity ho mbola ny malagasy hatrany ve no maso mandidy amin'ny Madagasikara rehefa inona dia rehefa iza dia azoko tiana io datim-pifidianana io rehefa maninona sy amin'ny fotoana toy inona zany ary manao ahoana sy amin'ny fotoana toy inona no ilazana fa mahaleo tena io senita io ty fifidianana natao eto Madagasikara ty ve fifidianana ho an'ny malagasy natao an'ny Madagasikara sa fifidianana volavolaina firenekafa sy ny olona hafa tanteraka mihitsy. Nomaria ny sekretera nasionaly ny antoko TGV fa nisy ny fangatahany filohan'ny tezamita ny ampifamadina ny fifidianana filoham-pirenena sy solo-mavam-bahoaka fa tsy noenona izany ary mitsindriny ihany koa fa toa tsy vahaolana akory izay tsy forotsahan'ny filoha Andry Rajoelina ankilany kosa nefa dia mbola manizingizina mafy ny tokony anatanterahana an-tsakany sy andava ny sorodalana ny ankolafy Ravalomanana. Ny teny hoe mety aminay za tsy teny hoe mety aminay satria ny mety mouvance Ravalomanana dia ny atateraka fifidianana farany aingana tsy tarany tetezamita fa raha miankina amin'ny hoe resaka teknika no nylazany senita anazy anemorana anazy dia monsieur Plié manajy izahay manaja mouvance Ravalomanana fa ny angatahany mouvance Ravalomanana fotsiny dia ny anataterahana farany aingana ny mesure d'apaisement sy mesure de confiance rehetra fotsiny voalazo anatin'ny tondrosotra fitraikany amin'izay dia ny fananana fotoana bebe kokoa zany anomanana sy anaovana pression amin'ny sehatra rehetrarehetra amin'ny fampiarana an'izay feuille de route amin'ny Tsiprien zay anisan'izany fampodina ny président Marc Ravalomanana. Nomaria ny maître Anitra Zafimanatsoa fa isan'ireo nanamafy ny tokony anaovana fifidianana farazay aingana izy ireo ho azy ireo mantsy dia mila ny fanolorana sy fanohanana avy amin'ny filoha teo aloha ny kandida izay atolony amin'ny fifidianana filoham-pirenena sy izay kandida amin'ny fifidianana ho avy manaraka rehetra eo. Fa ny farana omaly kosa ny filan-kevitry ny gouvernemanta izay nandiniana mikasika amin'ny volavolan-dalàna momba ny fitsinjarana izay ho isan'ny solo-mavam-bahoaka ao anatin'ny farim-piadidim-pifidianana anankiray efa nisy ny tapaka makasika an'izay saingy miandry ny fanapahan-kevitra eo anivon'ny filan-kevitry minisitra ny tena natanterahana izany volavolan-dalàna izany. Indrindra filan-kevitry minisitra eo anivon'ny Voamera ty anivon'ny Ramasina Indianina farany teo nanindrina Andriamatoa Claude Morel ambassadeur no Seychelles tany Afrika Atsimo teo aloha ho lehibe ny biro mpifandraisany COI ato Madagasikara efa taito amintsika hatramin'ny fiandohan'ny terinandro ity izy ary efa niatrika ny fikaonandohan'ny voameram-pirenena maleo tena amin'ny sahana amin'ny fifidianana tena amin'ny fitoeram-pifanana iraisam-pirenena Ivato
Iasa eto amintsika izy hatramin'ny faharan'ny fahavitany fifidianana satria tafiditra ao anatin'ny fanampiana entiny ty von'ny Renosy aty anivon'ny Ramasina Indianina ity izany ankoatra ny fanampiana arabola izay nambaran'ny sekretera jeneraly ny COI Jean-Claude Delestrac io maraina io taorian'ny fiainan'izy ireo tamin'ny ministra rambahiny Pierrot Jonarvelo fa hivoaka tsy ho ela. Ankoatr'izay dia nambaran'ny Jean-Claude Delestrac ihany koa fa nanarotranao nitatitra tamin'ny ministra ny rambahiny malagasy mikasika ny vokatry ny fikaonandohan'ny voameram-pirenena maleo tena amin'ny sahana fifidianana teny Ivato izy ireo sady nanazava ireo antony nanavaozana ny datim-pifidianana. Raha araka ny tsy litsofina dia niaona tamin'ny ministra ny rambahiny frantsay androany ny filohan'ny titezamita Andry Nirina Rajoelina rehefa avy niaona tamin'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Ban Ki-moon. Tsy mbola nisy fanamafisam-baovao na fanampim-baovao makasika izany avy tamin'ny tompon'andraiky resokajy nefa fantatra kosa fa tsy niraisin'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana nisokevitry ny filohan'ny titezamita mikasika ny tokony ampifamadihana ny fifidianana solombavambahoaka sy ny fifidianana filoha-pirenena sy ny tokony hitanana ny data amin'ny fifidianana efa nambara ny voameram-pirenena maleo tena amin'ny sahana fifidianana ny fiandohan'ny voalohan'ny aogositra lasa teo na dia niaro mafy ireo sosokevin'ireo azy ny filoha Rajoelina nandritra ny fiaonan'ny rotonta tany États-Unis. Ilana tsiny fa vaovao anankiroa natambatra mahakasika ny vokatry ny dia ny filohan'ny tetezamita niaona tamin'ny sekretera jeneraly firenena mikambana Ban Ki-moon sy ny mahakasika ny fitsidiany ny avianivon'ny commission ny Ramasina Indianina ny ministra ndraraham-bahiny moa inona raha tsika teo iny fa zao tsika vao anaraka ny mahakasika n'ilay vokatry ny filan-kevitry ny gouvernemanta manodidina ny fitsinjarana izay ho isan'ny solombavambahoaka ao anatin'ny farim-piady dipy-fidianana eto Madagasikara. Samy nanana ny isanatolony avy ireo vondrona politika misy eto amintsika mikasika ny totaliny izay ho solombavambahoaka ho fidiana amin'ny 20 septambra ho avy izao tao anatin'ny volavolan-dalàna mahakasika izany. Nisy mihitsy moa nanolotra isa hatramin'ny 200 mahery fa ny tena be mpisafidy dia manodidina 50 eo. Maro to amin'ireo vondrona politika no nanamafy fa tokony ho arakaraky ny habetsaky ny mponina sy ny fidadasika ny toerana no tokony ho isan'ny solombavambahoaka ka tokony hanana solombavambahoaka roa farafaratsiny ny vahoaka manodidina ny roetsy ao anatina distrika iray. Isany ny adikevitra fatratra teo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernemanta ny alatsinainy sy talata lasa teo izany no tapahana teo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernemanta ity ary fa akarina ho 900 ny totalin'ireo isolovavany vahoaka manerina ny nosy raha 30 no isa tao anatin'ny volavolan-dalàna natolotry ny filohan'ny titezamita ho dinin'ireo minisitra no ny antony fitsitsina ny volam-panjakana. Samy anana solombavambahoaka roa avy ireo boriboritany eto Antananarivo renivohitra sy ireo distrika rehetra manerina ny nosy manana vahoaka mihoatra ny roetsy raha araka ny voarakitra amin'ity volavolan-dalàna ny tapahan'ireo minisitra farany teo ity raha tsy misy afa-tsy ireo boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra sy ireo faritany teo aloha ihany no anana solombavambahoaka roa raha natolotry ny filohan'ny titezamita. Izay ny vaovao politika mbola iresaka politika tsika eo amin'ny vaovao avy any ivelany mbola iresaka volavolan-dalàna ihany koa sika ao anatin'ny vaovao hafakely fa izao aloha sika iresaka fait divers miaraka amin'ny Jerry Edouard. Miarabanareo miralahy ary mankasitraka anao izay manaraka ny logité amin'ity takariva ity. Natolotra ny fampanoavana androany maraina ireo efatra miralahy voaroroy tamin'ny famonoina ho faty any sitraka teny Ankadindratobo Ambatojara ny asabotsy faranteo. Olam-piaramonina no antony nahatonga izany vonolona izany hoy ny lehibe ny zanatobo ny Zandaria eny Alasora. Ny alatsinainy teo no voasambotra ny efatra miralahy izay niaiky fa tomponantoka tamin'ny famonoana ny sitraka. Ivonjy ilay nadanireny dia 12 taona, ny namany hafa kosa dia 20, 7 ary 14 taona. Azo ambara fa tanora tokoa izy efatra ireto saingy tsy mifidy taona ny ratsy. Nambaran'ny lehibe ny Zandara ao Alasora fa olam-piaramonina no nahatonga ity vonolona ity. Vono ny anatao le izy satria vokatry ny disadisa sy ny fifamalina tany ambara fisotrosotrona alkoola dia rehefa nody dia daroka rehefa maty dia natosika tao anaty rano iray le olona novonoana io zany. Rehefa natolotra ny fampanoavana teny Anosy androany maraina ary izy efatra miralahy dia nalefa nitazomina vonjomaika teny Antanimora ny 3 fa ilay iray tsy ampy taona kosa nahazo fahafahana vonjomaika. Mizara roa ny foniny reny sitraka izay tazana teny amin'ny Zandary Alasora androany maraina. Ny any amin'ny zandriny izay taizany sady nahavandozana nalany ain'ny zanany tsy hita izay asinany tena. Mbola teny Alasora ihany koa no nitrangan'ny lozam-pifamoivoizana izay nahafaty olona 5 sy nandratra olona maro. Rehefa natolotra ny fampanoavana androany ilay mpamily ny fiara izay isan'ireo naratra ihany koa dia nalefa nitazomina vonjomaika teny Antanimora. Manify fonanao gasy foana.
ary malahelo azy foana satria tsy fanameko le izy tsy sitrapoko le izy fa accident azo izy. Taoriny ireny zavanitrangana mikorotana teny Alasora ireny dia niverina tsikelikely ihany ny filaminana. Na izany aza dia tsy mikely soroka ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fanaovana ny asany, antoky ny fampandriana ny fahalemana sy fitoniana eny an-tanàna. Adiadin-jatovo eny Ampasapito miteraka fikorontanana sy tahotra ho an'ny mponina eny an-toerana. Mbola tsy nisy aloha ny fitaraina navoarain'ny polisy avy amin'ny boriboritany fahatelo izay misahana an'iny faritra iny ary nanao ny ataon'ireo zatovo amin'ny fanakorontana eny Ampasapito. Adinankizy satria dia tao amin'ny trano filalaovana jeux vidéo no nanombohan'ny fifamaliana. Tsy nazaka ny vava fanaovana teo ampilalaovana ny tovolahy roa ary ny afara tamin'ny fifampikasihan-tanana izany. Tsy nazaka izany ny fikasihan-tanana izany ilay voa ka niantsony namany tany Anjanahary hanampy azy. Niverina avy tany ny andian-jatovo izay hita fa efa romotra sy ny rongo sabatra sy antsy. Tsy mbola hitany teo anefa ilay tena nikitika azy fa izay sendra azy teo amin'ny manodidina no avy hatrany dia nahazo ny afatra. Mitantara ity niaran'ny erisetra iray ity. Dia ny ampitsiny iny ilay kely ohatran'ny taraky niakatra. Dia teny tsotra fotsiny hoe maninona aho izany tovotry ny tovolahy nefa tsy izany hoe mikitika amin'lahy. Dia laha ozy izy mitejorojoro ao. Ahina ho antony hafa koa no mahatonga izao ady izao. Ny alatsinainy teo mantsy dia efa nisy ny fifampikasihana indray teo amin'ny rotonta ary voasotasota tamin'izany ihany koa ny mpiambina ny orinasa iray teo amin'ny manodidina. Manay mafy ny mponina ny mety hananareo zatovo hevitra hafa toy ny fanafiana mihitsy. Izy aloha mety izay, mety gafy tsy haiko tsony aloha izany. Mety gafy izy, mety tsy fantatra. Milaza ny tena no zanaka mpiambina olona ambony eto amin'ny firenena mantsy ny iray amin'ireo tovolahy ka mihevitra ny tena no tsy azo kitihana mihitsy. Mbola tsy nametraka fitoriana nefa ireo teny Ampasapito ary toa tsy mikasa ny hanao izany. Noho ny tahotra ve sa antony hafa koa? Dia mbola tsy milamina aloha ny amin'izay androany tamin'ny fotoana nandalovantsika teny dia azo atao hoe tsy nisy tsy nahitana n'izay tranga izay saingy omaly hariva ny maraina teo dia nefa nisy ihany koa ny savorivorokely izany hoe mifanafika mandeha atao hoe mifamalifaty ve ireo zatovo satria mamely ny androany dia tsy mifanaraka amin'iny indray dia tsy mahatsiaro ho vota amin'iny dia tsy maintsy manao farateny indray zany ny ampitson'iny na koa hoe avy eo samy mitondra ny namany na koa hoe ny andian'ny namana hafa zany. Vaovao hafa kosa indray dia ny talata 24 ny volana febroary izao no tanterahina ny fitsarana ireo telo mianadahy notazomina vonjomaika teny Antanimora tamin'ny Rara Misho. Mangataka ny isian'ny fitsarana marina sy mangarara ny solotenan'ny mpianatra izay sendra anay nandritry ny hetsika famongorana ireo lobolobo teny Ankatso androany maraina. Tonga mifandribona teny ny mpianatra sy ny solotenan'ireo mpandrarahan'ny université tamin'ny famongorana ireo lobolobo izay manome vana ireo mpanao ratsy amin'ny mahatakotakona ny toerana. Santara fotsiny izao natao izao fa ny université mihitsy no andrasana handray fanapa-kevitra amin'ny famerenana indray ny fandriam-pahalemana eny Ambohitsaina hoy ireo mpianatra. Raha momba ilay Rara Misho dia manana ny heviny ihany koa ny solotenan'ireo mpianatra izay sendra nay teny ary miantso ny isian'ny fangararahana ny amin'ny fitsarana ireo mpiara-mianatra amin'izy ireo izay nitazomina vonjomaika teny Antanimora. Zay aloha mbola tsy mahafantatra hoe na ankizy marina nanao an'le izy. Io manko samy manana ny andraikitra ny rehetrarehetra. Aleo ny polisy anao ny asany. Fa ny zavatra anisany mampalahelo anay foana sao de tsy zareo tratra amin'le izy fa noho ny hoe siosiony resaka. Dia zay aloha anisany mampalahelo anay. Fa raha kosa raha ohatra zany ry zareo zany nanao an'le izy samby mivoaka an'izay nataony. Tsy nintsofina ihany koa no nahenona fa lonilony teo amin'ny samy ankizy no tena antony ilay famononan'ny Misho izay nankalaza ny tsingeritaona ny androany. Tsy nanamarina izany reto mpianatra sendra ireto saingy iresy lahatra ny amin'ny mety ampitombony izany ihany koa. Ohatrany hoe tsy dia misy relation loatra manko aty satria manko le promotion no tena mikonty aty zany. Ohatra zao le ankizy tena aktifa be amin'le fanadiovana natao androany dia ankizy le 3e année le miara-mianatra tamin'ny Misho ao amin'ny FPTSD. Ny talata 24 ny volana febroary izao ary no hiatrika ny fitsarana ireo telo mianadahy voarohirohy tamin'ity raharaha ity, ny fikarohana ireo tena navandoza kosa mbola mitohy hatrany.
nasaina niala ny toerana misy ny birao foibe ny eny anozato kosa ny fikambanana na afary malagasy manoloana izany itsindry azo lena tsapana izany dia nanambara ny filohan'ny fikambanana fa mitazona ny teny nomena hatrany amin'ny fanomezana 5 andro ny fiadidiana rehetra amin'ny fandraisana fepetra entina hamana ny olana ara-tsosialy misy eto amin'ny firenena toy ny aditany ny fandrodanana trano sy ny olana ara-tsena misy eo amin'ny mpivarotra amoron-dalana sy ny kaominina Antananarivo renivohitra. Hojerentsika ny resaka ny fanaovana tamin'ny filohan'ny fikambanana. Aiza ary ahoana ny tena zavatra misy amin'ny resaka sosialim-bahoaka dia hijery candidat izahay andray an-tanana zany tsy lalao mpanao politika tsony zay tsy mila t-shirt tsy mila vary fa hoe izahay vahoaka madinika mihitsy ny andray an-tanana ny fifidian'ny olona apetraka eo be ny tanàna ny olona apetraka eo depite ny olona apetraka eo ao anatin'ny filofirenena fa rehefa tsisy mpiaino ny vahoaka dia tsy maintsy zay le ultimatum fa tsy hoe nanao ultimatum izahay hidina an-dalambe tsy hidina an-dalambe mandrakizay zay. Izay ny vaovao nentiny Jery Edouard tamintsika ho avy indray kosa Irindra Tahira hitondra ny vaovao sosialy. Miaraba anareo dia miaraba ny mpijery ny logité ihany koa miaringana hatrany ny ala eto amintsika ary ny doro-tanety sy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna no mitana ny laharana voalohany mahatonga izay tsy fisian'ny ala izay ho amafisina ny famerenana ny fambolekazo raha ny nambaran'ny Prime Ministre omaly ary efa santatra izany ny natao teny Anosy tamin'ny herinandro lasa iny. Ny faritra Savasy ny faritra any amin'ny tapany atsimon'Nosy ny tena ahitana fandringanana alabe indrindra. Manodidina ny 5,000 sy 1 alaka hatramin'ny 2 hetsy hektara isan-taona eo ny ala ringana eto amintsika raha ny tarehimarika navoakan'ny Alliance Voary Gasy isandreo mpiantsehatra eo anivon'ny tontolo iainana. Doro-tanety ho an'ny fambolena no tena fototra izany any amin'ny tapany atsimo. Fitrandrahana tsy ara-dalàna amin'ny tombotsoa manokana kosa izany ho an'ny Savasy ny faritra Antsinanana. Na dia mbola tsy manana minisitra mpihaza amin'ny ministeran'ny tontolo iainana dia nilaza ny Prime Ministre izay miandraikitra izany vonjimaika fa efa nanomboka ny famerenana tsikelikely ny fambolekazo eto amintsika. Ny fambolekazo moa efa nisokafantsika tamin'ny alarobia lasa teo tary Anosy satria ny fambolekazo tsy hoe any amin'ny toerana lavitra tanàna ihany fa eo amin'ny tanàna eo amin'ny manontolo iainana no tokony ho isy azo satria izay toerana misy azo dia madio rivotra. Nanantitrantitra ny avy ao amin'ny Alliance Voary Gasy fa zavatra roa samihafa ny fambolekazo sy ny famerenana ireo ala ringana na ny reforestation. Ity farany izay miaraka amin'ny biby ao anatiny. Mbola sarotra ny famerenana ny ala ringana satria mitaky fanadiadiana lalina sy enti-manana ambony mba ahafahana mamerina milony ny zava-nisy teo aloha. Ny fambolekazo ny tena imasona nefa eto amintsika izay matetika miseho amin'ny alalan'ny hetsika ataona fikambanana hatrany. Misy fantaniana kely Irindra Tahira mahakasika an'izay hoe reboisement teny frantsay moa le izy sy ny hoe reforestation izany hoe le ataon'ny olona matetika ireny zany dia le hoe reboisement. Izay indrindra fambolekazo matetika manao an'izy ity hoe vondrona na fikambanana tsy miankina misy olon-tsotra ihany koa dia izy ity hazo zanakazo mihitsy no amboleny fa ny mahasamihafa azy amin'ilay famerenana ny ala dia hoe tany iray manontolo izany hoe aire protégé iray zany no amerenana izay ala izay dia mbola atao aloha ny fandinihana hoe inona sy inona aby ny zavatra nisy teto amin'ity toerana ity dia amin'izay no amerenana an'io ary nilaza moa ny tao amin'ny Voary Gasy fa tsy sarotsarotra tokoa ny manao an'izay famerenana ny ala izay. Ya mahakasika ny fanapoizinana ara-tsakafo indray kosa nisy fihenana be ny isan'ireo olona tratra ny fahapoizinana ara-tsakafo tamin'ny taona 2010 sy 2020 iny. Azo lazaina ho tsara ihany koa nefa nivokatra hatreto satria tamin'ny volana janoary tamin'ny herintaona dia nahatratra 8 ny trangana fahapoizinana ara-tsakafo raha 2 monja izany ho an'ny volana janoary tamin'ity taona 2010 sy 2020 ity. Vokatry ny fihinanana mayonnaise moa ny 20 isan-jato n'izay trangana fahapoizinana ara-tsakafo izay. Ny ena be ny trangana fahapoizinana ara-tsakafo raha ny tatitra navoakan'ny sambandraharaha miandraikitra ny fanaraha-maso ireo sakafo atolotra ny mpanjifa.
20 sy 200 sy 4 alina ny olona voan'ny fahampoizinana ara-tsakafo tamin'ny taona 20 sy 20. Nidina ho 2,700 kosa izany ho an'ny taondasa. Mienandalana io isy io satria raha valo ny tranga anseho tamin'ny volana janoary 20 sy 20 dia tsy nahitana fa tsy romonjy izany ny volana janoary lasa teo. Ny loto, ny sakafo lan-dato ny tena mahatonga ny fahampoizinana ara-tsakafo. 20 isanjato amin'ireo tranga ampiseho anefa dia vokatry ny fihinanana mayonnaise avokoa. Matetikitsika zany manana le fomba rapitsony sakafo dia androany karakaraina mayonnaise. Karakaraina mayonnaise dia rapitso le mayonnaise karakaraina iny apetraka fotsiny eo dia rapitso hinana le mayonnaise any amin'ny 20 na amin'ny 1 tsika hinana le mayonnaise zay vao mahafangaro amin'ny sakafo tokony hoanina dia amin'izay fotoan'izay efa misy otrikaretina maro tafiditra ao anatin'le mayonnaise ary zay ny tena mahatonga ny fahampoizinana ara-tsakafo. Fa ny fikarakarana ny mayonnaise dia toy izao. Amboarinao ny mayonnaise vita ny mayonnaise dia tokony hoanina afangaro amin'ny sakafo hinanana azy dia hoanina. Antitra terin'ity sampandrara ity ny hitandrona hatrany ny fahadiovana tsy eo amin'ny mpikarakara ilay sakafo ihany fa na ny toerana sy ireo fitaovana ampiasaina ihany koa aza. Azo lazaina ho nahita fahombiazana ny fanentanana sy fampiofanana natao hatramin'izay satria efa saika mampiasa irony vata fitaratra na vitrina irony avokoa ireo mpivarotra hani-masaka. Tsy eto Madagasikara ihany no ahitana ny trangana fahampoizinana ara-tsakafo na izany aza dia tanjoty sampandrara ity ny tsy ahitana tranga intsony eto amintsika mba ho fiarovana ny fahasalaman'ny vahoaka. Ary farany dia natao androany atrikasa handian'ny faharoa amin'ilay fandaharana asa aropa tanjona hatramin'ny nijoroan'ny tetikasa moa ny anampiana ireo tantsaha heverina fa mahantra ary anosehana azy ireo amin'ny findramam-bola. Fotoana toy izao ihany koa no ifampizaran'ireo mpandraharaha eny ambanivohitra ny traikefa sy hanomezana tolotrara. Nanomboka ny taona 20 ka hatramin'ny 20 sy 20 ny tetikasa aropa andiany voalohany. Natao androany kosa ny atrikasa faharoa mba azona mametraka ny fomba fiasa anatanterana ny fanaritratrarana ny tanjona ho an'ny 4 taona manaraka izany hoe ny taona 17 sy 20. Tanjona amin'izany ny fanampiana tosika ireo vondrom-pandrahara tantsaha matianina mba hanatsarana ny findramam-bolany sy ampienana ny fahantrana amin'ny fanamorana ny fahazoan'izy ireo fitaovana mifanaraka amin'ny filany, ny fampitomboana isan'ny vehivavy sy ny tanora ao amin'ny fikambanana ny tantsaha ihany koa. Fifampizarana traikefa teo amin'ireo mpandrahara sy fanomezana tolodrara ny tena nanamarika ny androany. Mitetina 7.20 miliara dolara ny famatsim-bola ho an'ity tetikasa ity ary vinavinaina ho 20 isanjato ny tantsaha no ahazo fanampiana indray. Iresaka ny vaovao ao Tunisie sy ao France sika afaka fotoana fohy, iresaka ihany koa ny vaovaon'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ao rin'ny dokam-barotra. Que vous soyez à Madagascar ou en France, utilisez votre numéro prépayé RTL et continuez à recevoir des appels et SMS. RTL, le seul opérateur malgache à offrir le roaming prépayé en France. RTL. Misaotra antsika hatrany miaraka aminay eto amin'ny logité miditra eo amin'ny tapany faharoa sika izay resahana ny fanatanjahantena iresaka ny rugby eo amintsika eo i Andry Lalindriamasy, ny eo amin'ny kolontsaina kosa dia iresaka ny video games irindra tahiry, iresaka ny vaovao hafakely ihany koa isika ary ny vaovao avy any ivelany no iresahantsika voalohany. Ny tao Tunisie dia maty nisy namony ny lehibe mpitarika ny antoko-mpanohitra ao Tunisie, nisy nitifitra tambasy izy teo ampovoan'ny tranony ary niteraka hetsika teo amin'ireo mpanohana ny mpanohitra rehetra zany androany. Teto no nitranga ny loza bala efatra no notifirina ary nokendrena tamin'izany i Chokri Belaïd, lehibe ny antoko-mpanohitra eto Tunisie. Nentina avy hatrany teny amin'ny hopitaly ny tenany ary teny vao nanambara ny fahafatesany ny fianakaviany. Tonga nindrohitra teny avy hatrany ireo mpanohana azy sady tesitra no nalahelo. 27 taona i Chokri Belaïd izao nisy namono izao.
Fantadaza izy satria taorianina tongavany islamista teo amin'ny fitondrana dia niaraka tamin'ny vondrona Front Populaire izy ary tsy nitsitsy vava mihitsy nanaratsy izao fitondrana izao. J'ai dit qu'il y a une réelle crise dans le pays, une frustration, un échec sécuritaire grave, une impuissance et une tension sociale. Noho izay indrindra no itenenan'ny fianakaviany avy hatrany fa ny antoko eo amin'ny fitondrana na ny ENADA no naniraka izao famonoana izao. Efa nahazo fampitahorana ny amin'izany rahateo ny tenany hoy ihany izy ireo. Namaly kosa ny teo amin'ny fitondrana fa etsika fampiororona iny tsy hamonany Belaïd irery fa anakorotana ny Tunisia manontolo ny tanjon'izy ireo. Ny filoha tunisiana Moncef Marzouki izay tany ivelany dia nody avy hatrany ary nanao fanambarana ny antso ny firaisankinan'ny vahoaka. Nous refusons cette lettre, nous refusons ce message et nous continuerons d'abord à démasquer les ennemis de la révolution. Nanisy azy zany dia izy ireo aloha amin'izao fotoana no hiarany hatezeran'ireo vahoaka mpanohitra. Nisy ny etsika nataon'izy ireo tao Tunisia sy tanàna maro ao Tunisia. Niezaka ny andravy zany ny mpitandro filaminana tamin'ny fitifirana Grenade mandatsa-dranomaso. Fantatra fa ny antso fitokonana faobe ny mpanohitra ao Tunisia manomboka rahampitso. Mbola hitohy rahampitso izany izay korotana mitranga ao Tunisia izay amin'izay fitokonana faobe izay. Ny tao a Frantsa kosa raha mbola mitohy ary mbola mafana dia mafana ny ady hevitra mahakasika ilay volavolan-dalàna manome alalana ny fanambadiana eo amin'ny lasilana vavy sy vavy. Ny tao Angleterre kosa dia tao anatin'ny filaminana tanteraka atao hoe tao anatin'ny fanginana mihitsy azy no nahalany volavolan-dalàna mitovy sahala amin'izy io. Tao Angleterre tokoa dia nisy izay ady hevitra izay kanefa dia tao anatin'ny filaminana tanteraka. Omaly no nifidy ireo mpikambana ao amin'ny antenimira anglisy ary nanaiky fa afaka hivady ireo lasilahy na vavy sy vavy araky ny volavolan-dalàna natolotry ny Prime Ministre David Cameron. Ao Frantsa kosa dia mbola ady hevitra mafana dia mafana ny eo amin'ny antenimira frantsay. Niakatra ny feo raha nampiasain'ny solombavambahoaka ny eran-kavanana ny teny hoe triangle rose sy noir nampiasaina tamin'ny andro nazi. Qui alerte toute la société. Vous savez, Madame la garde des Sceaux, ce n'est pas du triangle rose qui parle, mais d'un triangle noir avec inscription SOS danger. Merci. Triangle rose dia nampiasain'ireo homosexuel tamin'ny andro nazi, ny triangle noir kosa ny andreo mpisotro toaka sy mpifoka rongony. Je trouve donc juste inqualifiable de faire un mot d'esprit sur une expression pareille et vous ajoutez, ce sera le triangle noir. Mitohy ity ady hevitra ity ary miasa asabotsy sy alahady indraindray hatramin'ny alina mihitsy ireto solombavambahoaka frantsay ireto mandinika ny andininy tsirairay amin'ity volavolan-dalàna ity. Izay ny volavolan-dalàna izay nampisy ady be ao Frantsa nefa dia tafiditra mora zany tao Angleterre. Iresaka volavolan-dalàna ihany sika anisan'ny volavolan-dalàna hafa kely kosa no resantsika anatin'ny insolite. Volavolan-dalàna mety nipetraka tany aloha tany ary tsy nisy nanova, tsy nisy nanafoana ihany koa taty aoriana, mety ihany koa hoe volavolan-dalàna napetraka ireo mpanao lalàna ao amin'ilay firenena taoriana tranga anankiray izay no resahantsika eto ary tena marina avokoa izy reto na hoe mety misy tsy manaraka azy amin'ny firenena sasany. Ny firenena maromaro no jerentsika satria izy ireo dia manana lalàna atao hoe hafa kely mety mampime mety hafa dia hafa ho antsika indrindra eto Madagasikara fa ho hitantsika eo fa tena misy amin'ireo firenen'ireo dia tena mampiatra an'izay lalàn'izay. Ny any États-Unis ohatra dia ny ao amin'ny fanjakany Caroline du Nord no jerentsika voalohany. Izy io dia anisan'ny manana lalàna hafa kely mahakasika manokana ny mpifankatia ohatra satria ny mpifankatia ao Caroline du Nord dia raha ohatra ka manofa atao hoe efitrano anankiray any amin'ny hôtely dia lasa mpivady avy hatrany eo anivon'ny lalàna izy roa na mbola tsy mpivady azy. Ny ao Virginie izay teo akaikiny ny hitantsika iny ihany dia ity ny tena hafa indrindra angamba ny ho an'ny olona rehetra eran-tany dia tsy mahazo mitondra fiarakodia ny vehivavy ao Virginie kanefa kosa mahazo mitondra izy raha ohatra ka hialohavana lehilahy anankiray izay fitondrany fiara izay, izany hoe misy lehilahy mandeha eo alohan'ilay fiarakodia. Izay no atao hoe lalàna hafa kely ao Virginie. Ny any Suisse ohatra dia ny ao Suisse indray no jerentsika dia zareo ireo indray dia tsy mahazo mandoko ny tranony raha tsy mahazo alalana avy amin'ny fanjakana, izany hoe misy ny fangatahana manokana rehefa andoko-trano. Ny ao Écosse izay tsy dia lavitra ny Eropa ihany ao anatin'ny Royaume-Uni no resahantsika dia raha ohatra ianao kaponina ao Écosse dia raha misy mandondona ao an-tokotaninao
ka mangataka ny indrana atao hoe toilette indrana WC dia tsy maintsy manaiky ianao fa tsy afaka mandaha raha ny lalàna voalaza ao Ekosy ihany. Dia hojerentsika ihany koa lalàna anankiray atao hoe hafa dia hafa ihany koa mety atao hoe mety ho azo ihany ilay izy hoe fa maninona ny ao Thaïlande. Ny ao Thaïlande indray dia tsy mahazo manao tsy maintsy manao akanjo anatiny avokoa ny olona na dia miakanjo ary aty ivelany zany hoe tsy maintsy manao slipy na manao soutien ny vehivavy fa tsy afaka hoe tonga dia akanjo. Izay moa lalàna anisan'ny petraka efa ela ihany koa tao Thaïlande ary farany ho jerentsika lalàna ao Israel izay mety miatra ihany koa amin'ny firenena sasany dia ny fitondrana bisikileta izay tsy maintsy angalana permis fa tsy afaka hoentina foana amin'izao fa mitovy amin'ny fitondrana moto na fitondrana fiara. Magaga ny karazana hoe lalàna tahaka ireny satria dia misy ny hoe ohatran'ny hoe tsy ampozinao fa ny olona nefa dia fantatra fa miaina amin'izy ireny ary mety hoe tsy mahafantatra n'izy ireny ihany koa nefa dia mipetraka ho azy eo rehefa sendra ilatsahany ilay atao hoe sazina ohatran'izany zay vao hoe gaga hoe aika misy an'izay karazana zavatra izay nefa moa fantatra fa hoe tokony hafantatra ny lalàna avokoa ny tsirairay avy. Ary izay mihitsy ny an'ilay Virginie manokana ilay fitondran'ny vehivavy fiarakodia teo dia misy tsy mahafantatra mihitsy ary tsy mbola miatra ihany koa nefa ny sazy ho an'izay mety hoe mitondra tsy misy lehilahy eo alohany. Izay ny ansoliantsika iresahantsika ny kolontsaina. Mitombo isan'andro ireo olona tonga mitsidika ny video games izay atao amin'ny IFM Analakely. Anisany hoe tsy mbola fanao eto amintsika moa ity hetsika ity saingy raha ny voalazan'ny mpikarakara dia mila hitondrana zava-baovao hatrany ireo mpakafy ny zavakanto. Horonan-tsary fohy 120 no nandray anjara tamin'ity video games ity. Samba ny vao nisy hetsika toy izao teto amintsika izay entina nehoana sanganasana horonan-tsary. Mandritra ny video games no andefasana horonan-tsary fohy, misy 120 izy ireo an'ity andiany voalohany ity. Tsy voatery tantara no alefa, malalaka ihany koa ny fomba na fitaovana nakana ny sary rehetra. Na izany aza dia nitaky zavatra miala mahazatra ireo no fantenana. Les vidéo games dia fampirantiana autour na vidéo d'art zany hoe vidéo plasticienne. Tsy cinéma le izy satria tsy ady fiction, tsy documentaire no tsy dessin animé fa karazana ohatrany hoe asa tanana pakasary mihetsika amina resaka sensibilité any manokana le izy. Tsy malagasy ihany no tompon'ny sanganasa mandray anjara amin'ny video games fa nisy ihany koa ny avy amin'ireo nosy rahavavy toy ny avy ao La Réunion. Isan'ny namokatra horonan-tsary fohy lema izay avy eto Madagasikara ihany ao anatin'ilay horonan-tsary 3 secondes. Ina zao ty ohatra hoe fampiasana ralenti extrême zany hoe amin'ny fiainana zany ny fiainantsika amin'ny vidéo ihany ny ahafahana mahita an'izay hoe ay ao anatin'ny fotoana fohy misy zavatra be dia be mitranga na mifihetsika na ny zavatra atao dia iny moa zany aty amin'ny ary vidéo ny afaka maneho an'izay kokoa. Tamin'ity zao hoe 3 secondes ny titran'le film ohatrany hoe ao anatina 3 secondes zany raha mampiasa caméra rapide hoe marobe ny image par seconde dia azona zavatra na 12 secondes ohatra. Mahaliana ny olona ny video games, misy ireo tsy mahazo ny tiakambara mihitsy saingy mankafy fotsiny ihany ny hitany masony. Misy ihany koa anefa ireo mahatakatra ny hevitra finosiny horonan-tsary. Tsy farana raha tsy amin'ny 24 febroary izao ny video games ary maimaim-poana eto amin'ny IFM Analakely. Izay ny vaovaon'ny kolontsaina efa miaraka amintsika indray Andry Lalain'Andriamasy resaka ny fanatanjahantena. Eo amin'ny taranja rugby ary dia ho tanterana ny alahady ho avy izao amin'ny 3 ora tolakandro etsy amin'ny kianjan'ny Maki Andotapenaka lalao famaranana fiadinana amboaran'ny filo izay fanandrina ny ekipan'ny 3FB amin'ny ekipan'ny Tanorosobe milalao. Lalao goavana tokoa io feonan'ny 3FB sy ny Tanorosobe milalao amin'ny alahady ho avy izao io eny amin'ny kianjan'ny Maki Andotapenaka.
tsy maintsy ady mafy ny ekipa rotota satria samy tsy mbola nisy nahazo amboara sy anarom-boninahitra izy ireo tamin'ity tompolalaovana ity ka tsy maintsy ikatsaka izany mbola samy tsy misy mahafantatra ihany koa ny loka ho an'izay ho mpandresy sy resy fa ny filohan'ny tetezamita ihany izay pia antefanana ty no manam-pahefana manokana ho amin'izany raha araka ny nambara ny filohan'ny fédération malagasy taranja rugby rakoto malala Marcel tena fobetoerany io atoandro io fa raha tamin'ny taondasa aloha dia roa tapitrisa ariary ny lokany mpandresy na izany aza dia voalaza ihany koa fa samy ahazo loka avokoa ireo filovana rehetra nandray anjara tamin'ity fanany nasionaly ity izay tavoaka eo amin'ny 3FP sy tama no ifampitana amin'ny US Cheminot tompinakiny Madagasikara any amin'ny Super Coupe izay ho tanterahana ny 17 martsa ho avy izao aloha io kosa dia isy ny lalao fiaditoerana izay fanandrina ny US Acad fotsy amin'ny TFM ankasiny izay samy resy teo amin'ny lalao manasadalana ao mafisina ny fandripalemana amin'io andro io ary efa antenainy ny filoha amin'ny fédération malagasy taranja rugby fa ho avy tokoa ny filohan'ny tetezamita amin'izany satria eo ambany fiahiny ny faninanana fantatra ihany koa fa nahemitra ao amin'ny tompolalaovana ity ny fiadina izay tomponakany Madagasikara sokajy division voalohany Elite 2 izay tsy tontosa tany Antsirabe noho ny fanamboarana ny kianjan'ny Vélodrome ho mamaim-poana moa fidirana amin'io fifaninanana io zany hoe lalao famaranana io saingy ivoa amin'ny sivora maraina vavady ka rehefa feno ao anaty kianja zany hoe ny toerana ipetrahan'ny mpijery dia ikatona amin'izay vavady tsisy afaka hiditra intsony eo amin'ny taranja azakazaka tsotra kosa dia fantatra izao fa ikarakara faninanana azakazaka antsony hoe relais pédestre ireo fikambanany ireo atleta malagasy efa avy niatrika ny lalao olympique sy lalao paralympique mivonona ao anatiny antsona hoe AMAO tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andron'ny vehivavy ity fananana antsona hoe relais pédestre ho an'ny vehivavy karakarain'ny AMAO na ny fikambanan'ireo atleta malagasy efa niatrika ny lalao olympique sy paralympique ny 10 martsa ho avy izao ity fananana efa malaza izy ity any ivelany dia ny fananana tokana ho an'ireo mpiasa ao anatin'ny orinasa sy androm-panjakana ny tombony eo ny mpandray anjara zany dia tsy inona fa le fiarahan'ny mpiara-miasa mihitsiny dia eo koa le hoe le fandraisana anjara misy kopy omenany entreprise fa misy médaille omenany mpiasa rehetrarehetra zay mandray anjara telo voalohany zany hoentiny mody dia afaka mandray anjara ny entreprise rehetrarehetra dia ny institution tafiditra anatin'ny institution ministère ambassady sy ny sisa sy ny sisa dia ny fisoratana anarana efa misy laharana zany hoe 034 31 124 90 dia izay no tsona raha ohatra ka handray anjara mbola mitoetra moa fisoratana anarana ho an'izay te handray anjara amin'izany ary tsy fariny izany raha tsy amin'ny 20 ny volan'ny febroary avy izao aoriany ty anjara amin'ny vehivavy ity dia ikarakara fananana azakazaka ho an'ny sokajy lehilahy ihany koa ny AMAO ary isy ihany koa ny iarahan'ny lehilahy sy vehivavy fantatra ihany koa fa vonona hanome tanina ny fédération malagasy tsy akanavaka ireto atleta malagasy efa niatrika amin'ny fananana iraisam-pirenena avolenta ireto raha ilainy zany fa raha faratsy ny sosokevitra sy fanohanana ara-moraly ho an'ireo atleta zany aty aoriana ho an'ny vaovaon'ny kanina kosa dia nomotsany ny Super Eagles nigériana tamin'nisy mavesatra efatra noray teo ny voromahery Malia lalao manasadalana tanterahana io ariva io tany Moses Madiba Stadium Elderson Brown Emenike no tafiditra amin'ny baolina voalohany ho an'ny Nigeria tamin'ny fisarapotoana voalohany i Moussa kosa tamin'ny fisarapotoana faharoa ary efa tany amin'ny 70 minitra ny lalaovana vao natafiditra isa tokana ho an'ny Malia i Diarra arantsika rehefa aveo amin'ny sivola sasany alina eto Madagasikara manasadalana faharoa ifanandrina ny Black Stars Ghanéenne amin'ny etalony Burkina Faso fa ohateotsika rampitso ny ireo fandeharan-dalao rehetra ireo ny vokatry ny lalao sy ny endri-dalao rehetra tamin'izany lao manasadalana roa izany izay vaovao ny fanatanjahanteny izay ihany koa no mamarana ny logiteny amin'ny androany omenana ao an-trany aloha ny mety ho maripana sy mety ho toetry ny andro ny amin'ny anio alina sy ny rampitso ny anio alina dia isy ny orana amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora alina eo ny maripana mangatsika indrindra kosa dia hidina hatramin'ny 17 degré celsius rampitso amin'ny 10 ora sy 7 minitra ny masoandro no hiposaka ny tontolo andro ny rampitso 7 febroary kosa tsy dia isy orana loatra kosa fa isy kosa ny rahona amin'ny 4 ora ka hatramin'ny 10 ora eo no isy ny orana 20 hatramin'ny 20 degré celsius ny maripana ary amin'ny 9 ora sy 20 minitra ny masoandro no hiletika izay ary ny fotoanantsika ny amin'ny androany afaka fotoana foisika anaraka ny revenge rampitso amin'ny 7 ora sasandray ny fotoana manaraka veloma daholo RTL nanolotra ho anao teo